Faly-miarabantsika tsirairay avy-indray tratra izao maraina ny alarobia voalohan'ny volana oktobra izao. Miarabanao ary manonona ny fahasoavan'ny tompo aminao sy ny ankohonanao amin'ity maraina ity. Ny iriana dia tombo hery hatranany ianao ao anatin'izany. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia hivavakisika. Ny tompon'Andriamanitra io atolotra ianao ny dera ny laza ny asa sy ny voninahitra. Sotranao izahay satria manaiky ianao anay manjakariva ianao ary mendrim-piderana ianao amin'ny zavatra rehetra ataonao eo amin'ny fiainanay. Magataka aminao indrindra izahay ny mba amelanao ny heloka sy ny fahadisoanay tsirairay avy. Mpanota avokoa izahay na ny kely na ny lehibe, ngataka tompo ny vaovela heloka. Amin'izao maraina izao handray ny teninao izahay dia aok'izany teninao izany tonga fiainanay amin'ny tontolo andro anio. Aminaran'i Jesosy, amen. Raha tena mofinainantsika androany dia manao hoe mankatoa ny lalàn'ny fiainana. Nalaina aminao bolana toko 4 dia ny 20 ka hatramin'ny 22 manao hoe: Anaka, tandremo ny teniko, atonga lany ny sofinao hiaino ny filazako. Aza vela hiala eo masonao izy fa raketo ao am-ponao. Fa aina ho an'ny mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Amen. Ny rivotra madio, ny masoandro, ny fahalalana onony, ny fialan-tsasatra. Ao anatin'izany koa ny fampiasan-tena, ny sakafo ara-dalàna, ny rano, ny fitokisana ny herin'Andriamanitra. Ireo no tena fanafody marina. Tokony ho samy fantatra ny momba n'ireo foto-kevitra entin'ny zavaboary manasitrana ny olona tsirairay sy ny fomba fampiasana azy ireo. Zavatra tena ilaina ny mahafantatra an'ireo foto-kevitra mifono ao amin'ny fitsaboana ny marary sy ny manana fahazarana eo amin'ny fampiarana ary ny hahaizana mampiasa tsara an'io fahalalana io. Marina fa ny fampiasana ny fanafody voajanahary dia mitaky fahamalianana sy fiezahana betsaka izay tsy mahavonona ny marina ianao anazy. Miandalana ny fomba fanasitranana voajanahary, ao anatin'izany koa ny fanarenana ny fahasalamana ary toa miadan-dohatry izany amin'ireo izay tsy manam-paharetana. Tena mitaky fahafoizan-tena koa nefa ny fialana amin'ny fananaram-pomba izay tena manimba ny tena. Nefa ny farany dia ho hita fa manao ny asany ampahendrena sy tsara ny natiora raha tsy voahelingelina. Ireo izay mizoto amin'ny fankatoavana ny lalàn'ny zavaboary dia hijinja ny valisoan'ny fahasalaman'ny vatana ary eo anatin'izany koa ny fahasalaman'ny saina. Matetika dia tsy dia miraharaha firy ny fiarovana ny fahasalamana manko tsika olombelona, indrindra amin'izao fotoana izao. Ary adinontsika fa aleo lavitra ara misakana ny aretina tsy ho tonga toy izay manilika ny efa eo amintsika io. Adidin'ny olona tsirairay amin'ny tenany sy ny mpiara-belona ny hahalala an'ireo lalàna mikasika ny aina ka mankatoa an'izany amin'ny fony tokoa. Tokony ho azontsika tokoa ny fomba fiasan'ny taova isan-karazany ao anatintsika sy ny fifandraisan'ny reny ka ahatonga fahasalamana ho antsika tokoa izany. Tokony anarana ihany koa ny asan'ny saina amin'ny tena sy ny asan'ny tena amin'ny saina ary ireo lalàna izay mifehy azy ireny. Tokony ampahatsiarovana antsika lalandava fa tsy miankina amin'ny vitana tsy akory ny fahasalamana. Vokatry ny fankatoavana ny lalàna izay voasoratra mazava tsara izany ary eken'ireo mpifaninana amin'ny lalao fanatanjahantena sy amin'ny fampiasan-kery fa tena mila manao fiomanana ara-pitandremana fantatry ireny olona ireny ary mamola tena amin'ny fanazarana tomombana sy ny fifehezan-tena enjana. Ny fahazarana ara-batana tsirairay manko dia voatandrina ho ara-dalàna ary arakaraky ny hitandremantsika, ny fahasalamantsika, ny fikirizantsika no amin'ny tsara kokoa anatin'izany no hatsatsaratsika ihany koa ny tanjona izay tadiavintsika na eo amin'ny fotom-pisainantsika na eo amin'ny fomba fanaontsika. Ingany isika mba hanana faharisihana hankatoa ny lalàn'ny fiainana na ara-pahasalamana io na ara-pisainana io
ary aka ny toromarika rehetra hoentina mandroso ao anatin'izany. Amen. Fa afakisika ny tompon'Andriamanitra mbola misaotra anao ny amin'izany toromarika menao anainy io zany, dia mangataka aminao indrindra izay mba menao ny fahazotoana mba handinika nireo zavaboary izay manasitrana sy mitaiza ny fahasalamanay ho amin'ny tsara kokoa hatrany. Ampio koa izahay mba hanana toe-tsain'ireo mpifaninana ka hianono tena ny amin'ny zavatra indrindra tsy mahasoa ny vatana sy ny saina, fa hikendry izay zavatra mampandroso hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Savior.